Ravatoma! Miala sa tsy miala? Andry Nirina Rajoe! Miala sa tsy miala? Ry vahoakan'i Tamatave, atsika jiaby manatrika etoana, ny antony tongavantsika aketo dia misy fahantrana. Antony atongavantsika eto, mahatonga antsika midodododo dia misy fasahiranana. Antony tongavantsika eto satria tsisy intsony avenir ho antsika mpianatra, ho an'ny zanatsika raha ohatra ka mbola i Andry Rajoelina no eo amin'ny fitondrana. Ka noho izany tokony miala izy sa tsy tokony miala? Matoa nisy ny fahantrana tsy nahomby i Andry Rajoely. Matoa nisy ny fahantrana nangala-bolam-panjakana, nisy détournement de fonds, nisy fanodikodinam-bolam-panjakana nataony sy ny forongony. Ary tsy Andry Rajoelina ihany. Na ireo ministra na ireo mpitondra isan-tsokajiny na eto an-toerana izany na national izany tokony miala miaraka amin'i Andry Rajoelina tsisy fepetra tompoko sy tompokovavy. Efa naneho ny vangy.